La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Nulchanao ni Fampalalambaovao. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nulchanao ni Fampalalambaovao. Maro ireo vahoaka mandalo fahasahiranana vokatry ny vaninaretina Covid-19 ka hozaraina maimaimpona kalitsinjo. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny tsena mora sy ny kalitsinjo teny amin'ny fokotany Akorondrano andrefana. Nanatanteraka fitokonana teny Ankatso ireo mpianatra ompitsapy tamin'ity androany ity. Nandritra izany raikitra ny fivandonana teo amin'ny mpianatra sy mpitandron'ny filaminana. Mpianatra iray no naratra mafy tamin'ny izany. Anomboka ny fanamboarana rue de Tana ho amin'ity taona ity. Isan'ny amboarina amin'ny izany lalana ankadilanana ny azo any Tsimbazaza. Raha ny fanazavana teo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy, nisy ny fanadihadiana manokana mahakasika iny lalana iny. Mpivarikena iray tao Antsirabe no nahatratrarana omby alatra atao amin'ny toeram-pivarotana. Tratra tao an-trano ilay mpivarikena koa ny lohany sy ny tongotra ilay omby rehefa natao ihany koa ny fanarahan-dihy. Tratra niaraka tamin'izany ihany koa niaraka tamin'izy ireo ny tomboka tsy osika. Maresaka iraisam-pirenena miverina mirongatra ny vaninaretina Covid-19 any Frantsa. Isan'ny voakasika betsaka ny any Moselle izay nahitana tranga variant présidence sud-africain Covid-19 miisa 300. Ny adidinina rehetra. Salamatra tompoko lahy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultizika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao maro ireo vahoaka mandalo fahasahiranana vokatry ny vaninaretina Covid-19 ka hozaraina maimaimpona ny kalitsinjo. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny tsena mora sy ny kalitsinjo teny amin'ny fokotany Akorondrano andrefana ny larana izao. Teny amin'ny fokotany Akorondrano andrefana no nanokafany ny filoham-pirenena tamin'ny fomba ofisialy ny kalitsinjo izay tetikasa napetraka hitsinjovana ny vahoaka manoloana ny fahasahiranana nateraky ny krizin'ny valanaretina Covid-19. Androany miisa 13 ireo fokotany efa nahitana ny toerana fizarana izany. Ny herinandro ho avy izao kosa no fenona 80 izany raha ny nambaran'ny filohan'ny Repoblika hatrany. Misy ny sivana napetraka mahakasika ny fizarana ny kalitsinjo eny amin'ny fokotany ka 100 ariary ny fandraisana anjarany ireo isitraka izany. Manomboka ny alatsinainy hatramin'ny asabotsy amin'ny 12 raha maraina hatramin'ny 2 raha atoandro ny fizarana. Tanjona ny hanamavanana ny fahasahiranana iainan'ireo mponina. Hozaraina maimaipona amin'ny fokotany rehetra manerana ny Antananarivo. Ary rehefa avy eo io dia afaka irina vidividy ny faritra rehetra koa dia tsy maintsy ametrahana an'izany kalitsinjo zany. Dia androany ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy fa zao no zava-dehibe amin'izy ity. Hiteraka asa ihany koa izy ity satria izao ny mahandro sakafo dia olona izay mpanao any masaka ety amin'ny fokotany ihany no nomena azy. Dia efa nanao ny calcul izay fa mba mahafaly anazy satria ireo mpanao any masaka keo dia mitena anareo fa mba afaka ray volana mba afaka mividy salon kely izy ao an-trano satria misy tombony ho azo mba afaka mividy télé kely izy afaka ray volana. Ankoatran'ny kalitsinjo, nidina ifotony nijery ny fizotran'ny fizarana ny vary mora teny amin'ny tsena mora ihany koa ny filohan'ny Repoblika. Tsy ekena ho izy ny fanararaotana ataon'ireo mpivarotra ka hoentitra ny fanaraha-maso ary efa misy ny fandaminana apetraka. Raha niakatra ny vidim-bary tsy eto Madagasikara ihany io tsara fantatsika fa maneran-tany dia tsy maintsy mijery vahaolana isika. Ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany nefa dia misy ihany koa ny manararoatra satria
ny vidim-bary zay avokarintsika eto atoerana dia tsy tokony ampiakarina be toy ny io. Zay no nanomezako ny Ramatoa Minisitra hoe androany dia androany efa tokony atao ela fa androany dia vorio daholy ireo antanatohatra rehetrarehetra izay mikirakira n'izany vary zany. Miala avy any amin'ny mpamboly tonga eo amin'ny mpanangona ny vokatra makany amin'ny grossiste mandrapatonga any amin'ny mpitsinjara na ny épicerie dia mandrapatonga atsika any amin'ny vahoaka. Amidy 4,000 ny litatra ny menaka ary 200 ny kilon'ny vary eny amin'ny tsena mora rehetra. In-telo isan-kerinandro no isokatra ny tsena mora, ny alatsinainy, ny alarobia sy ny asabotsy. Nanatanteraka fitokonana teny Ankatso ireo mpianatra ho mpitsabo tamin'ity androany ity. Raikitra amin'ny fifandonana teo amin'ny mpianatra sy ny mpitandro ny filaminana. Avokany mpianatra iray naratra mafy Henri Flory. Tahaka izay ny zava-nisy androany teny Ankatso, vokatry ny fihetsiketsehana no tanterany ireo mpianatra ho mpitsabo. Ny tokona ireo mpianatra Ankatso eo amin'ny lalam-piofana ho dokotera ny marina teo, nanomboka tamin'ny 120 ora ary naharitra ora 2 ny fihetsiketsehana. Nanakandalana tamin'ny alalan'ny fandorona kodiarana izy ireo, nandritra ity hetsika ity raha ny zava-nisy teny an-toerana no jereny. Nisafidy ny tsiany eo efitra izy ireo androany, nandritra ny hetsika, raha nanontaniny ny mpanao gazety fa ny filanjana sorobaventy no tsikaritra teo nanterina izay milaza sy mitaky ny andoavana ny vatsim-pianarana ho an'ny taona 2024 teo ihany koa ny allocation de stage ho an'ireo mpianatra ho mpitsabo eny anivon'ny université n'Antananarivo ireto. Mpianatra iray no fantatra fa naratra teo amin'ny lohany, vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana sy ireto mpanao fihetsiketsehana ireto. Niezaka nandamina ny mpitandro filaminana tamin'ny alalan'ny fampiresahana ary ny afara tamin'ny fanapohana bomba mandrajanomaso izany. Nanohitra ireto mpitandro filaminana ireto ny mpianatra tamin'ny alalan'ny torabato ary misy amin'ireo aza ny mitondra mpitaovy ampiadiana toy ny flesy sy ny pilitra. Nitorana ireo mpitandro filaminana tonga teny an-toerana. Naharitra ora 2 ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana sy ny mpianatra teny Ankatso tamin'ity androany ity. Tsy nisy kosa ny fisamborana ho an'ny androany fa nanaraka ny Francis universitaire ireo mpitandro filaminana tonga teny an-toerana. Iarahantsika nahita aloha zany androany fa nisy fihetsiketsehana mpianatra Ankatso raha ny tena maro zany zareo mpianatra ho mpitsabo. Dia nivoaka taty amin'ny faritra zay efa ivelan'ny Anjerimanontolo izy. Dia raha tsika nahita teo fa misy fandikan-dalàna be dia be teo, fitorahana vato, fanakanan-dalana, nefa zany fivezivezena zany dia nisan'ny zo fototra tokony nanan'olombelona tsirairay avy. Dia voatery tsy maintsy niditra-tsehatra ny mpitandro filaminana rehefa misy fandikan-dalàna amin'ny tranga. Dia zay no natao teo dia ankehitriny moa izy tafaverina amin'ny laony ny fifamoivoizana sy ny mijanontsara tanteraka ihany koa ilay fitorahana ireny. Dia zay tsisy ny dratra fa misy moa ny torabato raha tsika nahita teo ihany fa ny fitaovana koa nampiasaina dia hatramin'izay nge ny mpitandro filaminana manaja an'izay lalàna velona sy ny fipetra sy fitsipika hoarahany dia natao androany satria mbola tsy nesorina aloha zay français zay dia niezahana tazomina taty velona taty fa raha misy kosa tena fandikan-dalàna mivantana ataondray izay mitohatra anatiny any dia miditra any zay fa flagrant délit zany fa ny androany tsisy aloha dia tsisy koa ny fisamborana zany fa mino fa mandray ny andraikitra tandrify azy aby any tompona andraikitra tsirairay avy manoloana ny zavatra mitranga. Andrasana araka izany no mety ho toy ny raharaha manoloana ny fitakina ireto mpianatra ho mpitsabo eny anivon'ny université n'Antananarivo ireto. Ameno ny karaman'ny mpiasan'ny université Automasina Izembanga nandritra ny 2 volana ny orinasa SMMC. Io no vahaolana naroso ny fanjakana amalina ny etaeta ny ireo mpiasa izay nitokona nanomboka androany fanadina.
andro voalohany tamin'ny fitokonana faobe nataon'ireo mpiasa mpandraharaha ny oniversité-ny Thomasina. Voromaro tao anatin'ny fefiny fiadidin'ny oniversité Voamarena ireo mpanao fihetsiketsehana. Araka ny teny ny fanomezana izy ireo omaly nandritra ny fivoriam-be ary tsy nisy namonjy asa intsony ireo mpiasa nanomboka ny androany maraina teo. Ankoatra ny fitakinany karama rovolona sy ny faminona, takin'ireo tompandraharaha reto ihany koa ny anonerany oniversité-ny Thomasina ireo sazy avy amin'ny banky ny mpiasa tsirairay avy vokatry ny fahatarany firotsahan'ny karama tao anatin'ny kontiny. Zay ndroany vao niezaka, efa niezaka zay omaly. Dia omaly efa nampanantenaina zany ny olona rehetra hoe mitohy niezaka rampiso dia aiza nanaovantsika anazy aty amin'ny présidence. Zay zany natongavanay aty amin'ny présidence zao aty nitohy ny ezaka anay omaly. Inona moa ny zavatra vaovao nandritra ny omaly ka hatramin'ny androany. Dia isan'ny tena nisongadina tamin'ny vaovao zany dia ny fiaongana tamin'ny gouverneur. Iarahantsika malala moa zany ny problème amin'izao manararoatra ny mpanao politika amin'le ezaka rehetra. Kanefa efa napetraka foana hoe napetraka anay hatramin'ny tena spinay rouge mihitsy fa ny syndicat tsy manao politika, ny syndicat atao Tamatavy PAT. Fa mitaky ny zony raha azonay 2 mois dia mijanona zay amin'ny grève. Sisy mpanao politika aminay eo. Fa zay zany ny antony ny fampitam-baovao zay zany dia ny resaka nataon'ny gouverneur atao moa zany dia hoe niezaka nareo izy dia niezaka koa zahay izy dia efa misy ny solution any fa ho azonareo ny volanareo any amin'ny herinandro ambony. Ny fanirian-dalana tamin'ny fotoana io nangataka fihaonana tamin'ny lohandohan'ny mpisorony reto syndicat-ny mpiasa mpandraharaha eo anivon'ny oniversité-ny Thomasina ireto ny solotenam-panjakana any an-toerana mba hijerevany ny marimaritra iraisana ampitony sy anohizana indray ny asa fampihodonana. Ny fitantanan-draharaha ao barikadimy sy ny any amin'ny distrika misy ny ratsamangeka ny oniversité-ny Thomasina izay. Nanambara tao anatin'ny tatitra nataon'ny solon-tenan'ireto mpitokona ireto izay nihaona tamin'ny solotenam-panjakana fa efa nanolotanana hanomeny banga ny orinasa SMMC izay orinasa mpanjakana misehatra eo anivon'ny Seranan-tsambo ao Thomasina ao ka nampanantena hanolotra ny karama rovolona ho an'ireto mpiasa ireto mandra-pahaetan'ny fanjakana vahaolana handaminana ny famoana sy fitsinjarana ny karama miala avy amin'ny kitapo mbola mpanjakana. Ny zavanisy dia efa nisy résolution nataon'jareo jiaby niaraka io ny gouverneur agnatiny sy zareo agny Antananarivo dia efa nisy résolution natao lasa tamin'ny latsinainy. Talata izy io efa tokony nampilazaigna ny syndicat hoe misy raha karanjone efa miomagna akagny raha fandeha raha fa ivoaka ty ny taratasy. Fa tsy zegny ny raha nisy fa navony zegny résolution zany. Ny résolution dia zao nangataka tamin'ny SMMC ny ministère sy ny olo akato mba hagnamia karama roa volagna ho an'ny mpiasan'ny université. Nagneky ny SMMC. Manoloana io fampanantenana sy ny fangatanandro nataon'ny mpitondra ao an-toerana io amin'ny famahana ny olona nyreto syndicat ny mpiasa mpandraharaha ireto. Nanamafy ny mpitokana fa tsy handray ny asa fampidonana ny raharaha manerina ireo université efatra ao anatin'ny fiadidina ny oniversité-ny Thomasina izy ireo raha tsy voaray eo ampelantanana ny karamany. Miato kosa ny fihetsiketsehana raha ny toromarika nomeny ny mpitarika. Ny amafy ny fitakiana ataon'ireo paramedy ao amin'ny faritra Vakinakaratra tonga nanatevi-daharana azy ireo ny paramedy rehetra avy amin'ny distrika 7 mandrafitra ny faritra. Cool TV Antsirabe. Ny amafy hatrany ny fitakiana ataon'ireo paramedy eto Vakinakaratra nandritra izay 5 andro izay. Tonga nanatevi-daharana ny tolona teto amin'ny hôpitaly lehibe CHR Antsirabe ireo paramedy avy any amin'ny distrika 7 mandrafitra ity faritra ity. Raha tsy aivina dia efa nisy ny fifampiresahana tamin'ireo tompon'andraikitra ambony mahakasika ny fitakiana ataon'izy ireo fa tsy nahazo valiny mahafapo ka dia izao toy izao indray ny tolona. Nandritra izay tolona izay dia efa nisy nidinika ny fanaovana tamin'ny ministra fa tsy mbola nahitana valiny mahafapo fa mbola hoe ao fa hodinihana ny olana anareo. Madika ho azy zany fa izay dia tsy mijanona amin'ny tolona fa iamafoana ny tolona raha tsy azonay izay zoana izay satria everinay fa zo ara-dalàna itakiana io. No marian'izy ireo tao anatin'izao fitakiana izao fa tsy misy ny ambadika politika. Ny zavatra mampalahelo anay paramedy rehefa izahay no mitaky ny zoanay dia lazaina fa misy ambadika politika ny taksia mitaky ny zoany
ny mpivarotena mitako ny zoany a tsisy ambadika politika fa rehefa izahay paramedy ny mitako ny zo ara-dalàna araka ny lalàna ara-dalàna izay enda miteo de réquisition a dia lazaina fa misy ambadika politika marianay paramedy tompoka fa izahay dia tsy miaraka amina tokona izaniza fa noho ny fahafantaranay izay zo velona no takinay amin'izao tompo. Araka izany dia mbola miankina fifampiresahana amin'ireo tompona andraikitra ambony no iverenan'izy ireo hiasa na hanamafy indray ny tolona izay efa natao. Lafa mavao hafa kosa indray dia nofarana androany fitaom-pivoriana manokana ho an'ireo loholona Madagasikara tetsy Anosikely. Androany ihany koa nanatanteraka fifidianana izay filohan'ny komisiona ireo loholona. Henri Florio. Androany namarina ny fitaom-pivoriana manokana ireo loholona Madagasikara tetsy Anosikely, fitaom-pivoriana izay nametrahana ny lamina rehetra eo anivon'ity androm-panjakana mpanao lalàna ity. Taoriany na voafidy ireo loholona sy ny fanendrena ireo loholona sasany natao ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara. Nandritra ny fitaom-pamaranana ny fivoriana androany ihany koa no nanatanterahana ny teo anivon'ity androm-panjakana mpanao lalàna ity ny fifidianana izay filohan'ny komisiona eo anivon'ny Antenimiera. Lano filohan'ny komisiona misana ny fitantanam-bola sy ny toe-karena ary ny fampandrosoana maharitra. Nandritra ny fifidianana izay natao ny loholon'ny Madagasikara ny Patrick Rakotomamonjy avy amin'ny vondrona IRD. Raha toka lano filohan'ny komisiona momba dia lalàna ny loholon'ny Madagasikara Tiandaza Odilon avy amin'ny IRD ary ny fahatelo lano filohan'ny komisiona misana ny kolotsaina sy ny lafiny ara-tsosialy ary ny serisera kosa ny loholon'ny Madagasikara avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga Rakotondranibe Michel. Nanamafy ny filohan'ny Antenimierandoholona faidana ifotony hanatanteraka ny asa sy ny velirano ny fanaovany tamin'ny mpifidy vaventy ireto loholona ireto aoriana izao fitaom-pivoriana manokana izao. Ka androany moa zany dia famaranana ihany ny fivoriana manokana fa fanombohana ihany koa ny asa zay tena fototry ny ijoroan'ny loholona dia ny fidinana eny fotony mba hijerevana an'ireo problemy fotony eny anivon'ny commune, zany hoe hitsidika an'ireo maire sy conseillers municipaux ny ben'ny tanàna sy mpanolotsaina eny amin'ny tanàna zany mba hijery le olana eny fotony izy ireo ary zany fampidiniana zany dia tsy maintsy misy ny fifamezan-tanana, misy ny fiainona n'ireo etaeta ny fotony ary misy indrindrindrira ny famolavolana an'izany etaeta eny fotony zany mba hivadika ho projet zay ho arosy eny anivon'ny paratanteraka. Ankoatra izay, manana andraikitra amin'ny fampanjakana ny filaminana ihany koa ireo loholon'ny Madagasikara ka andray andraikitra izy ireo manoloana ny mety ho fikorotanana mety iseho. Anjaran'ny olona zany no afahan'ny vahoaka malagasy miasa ampitoniana mba ahafahana miara mampandroso ny firenena. Koa tsy maintsy izy ireo raha sanatria mbola misy ihany ireo zay manao ny azo lazaina hoe ny vato misakana ny asa fampandrosoana rehetra raha mbola misy minina manao minia mbola manao ny asa fanakorontanana dia andraikidraikitry ny olona mba hialana amin'izany fanakorontanana zany satria ny fanaovana sakana amin'ny ezaka fampandrosoana dia tsy mendrika mihitsy ny firenena ary tsy mendrika ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao zay ohatra ny firenena rehetra moa ny vahoaka malagasy amin'izao zay ao anaty krizy miala amin'ny krizy ara-pahasalamana iny dia tena mitotongana ny fari-piainana ohatra ny vahoaka rehetra eran'izao tontolo izao mila fanarenana amin'ny firenena. Raha ny fantatra ao anatin'ny fitaom-pivoriana ara-potoana indray vao anatanteraka ny fifidianana ho an'ireo loholona ho mpikambana eo anivon'ny ACG ireo loholon'ny Madagasikara etsy Anosikely raha ny fanazavana. Anomboka ny fanamboaran-dalana rue de Tana ho amin'ity taona ity. Isan'ny amboarina amin'izany lalana ankadilanana miazo ny Tsimbazaza. Raha ny fanazavana teo anivon'ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy, nisy ny fanadihadiana manokana mahakasika ny lalana iny miantarandriana. Isan'ny lalana amboarina amin'ny alalan'ny fiara-miasan'ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy sy ny commune renivohitra Antananarivo tafiditra amin'ny rue de Tana ny lalana ankadilanana miazo ny Tsimbazaza. Manomboka ny asa ankehitriny ary raha ny fanazavana tsy mitovy amin'ny fanamboarana ny lalana hatramin'izay ny fanamboarana eto. Nisy ny fanadihadiana an-totsaina izay nampiatsona ny teo anivon'ny Samva sy ny Jirama manoloana ny fisiana rano manimba ny foto-drafitrasa.
atao mifanaraka amin'izay ny asa atao mba hampateza izany. Amin'ilay eto amin'ny tampony Tsimbazaza eto amin'ny préfecture eto Makaria Tsimbazaza, rond-point Tsimbazaza dia io zany pointe-à-tana ataony eo hitantsika ireny lavadavaka madinidinika ireny dia misy ny curage ny canal, misy ny hoe reprise ireny. Dia anankiray koa izay pointe-à-tana tao dia miala eo Mahamasina Makaria amin'ny tao métal. Zay zany atao hoe somary maivamaivana fa tena grand travaux dia miala eto amin'ny préfecture eto mandraka tonga eo amin'ny école normale eo ambonin'ny stade eo. Inona moa ny travaux anankiray tena angezao dia ilay niresahantsika hoe resaka réseau enterré. Manomboka zao zany dia tsy tokony anana olana intsony rehefa andeha ny asa na ny entretien satria izay ny olana eto Antananarivo hoe aiza ny soratra ny rano vaky io aiza ny olana amin'io fa zao zany tokony hisy dossier mipetraka tsara amin'izay manomboka zao eo amin'ny ministère mipetraka koa ny amin'ny sambava hoe ity ny réseau d'assainissement izay atao eto ngezy io satria saika hisolo daholo zany fa lo daholo io izay avany ambonina famarinana any na avaty le izy rehetra rehetra zany makao dia inona manimba ny lalana. Aorian'ny fanamboarana ity, nambaran'ny ministera tompon'andraikitra fa ho mora kokoa ny fanaovana ny fikojakojana ary tsy tokony hipetraka olana intsony ny fizahana ny fipoiran'ny rano izay manimba ny lalana. Faharoa dia ny réfection totale ny axe miala eto mambatonga rehefa Mahamasina. Io zany dia tena hoe fanalana ny trottoir reny dia mamerina azy amin'ny laune ho avoizina mihitsy dia ohatran'izay koa ny lalana. Ny lalana indray dia mizara roa. Ao amin'ny atsasatsasany eo zany dia misy ny pavé io zany no couche de base ambany dia mametraka ny ao roulement raha mahitsika mpivezivezy ao Analakely sy ny tamin'izany fotoan'andro dia mitovy tsy valaka ny ao Analakely angamba ny anaovana ny eto makeo amin'ny ampovoanibony eo. Fa ny eo ampovoany eo Makaria dia misy ny atao hoe couche de base izay misorona mihitsy mety tany lona zavatra tsy mety eo misoloana dia zay vao mandeha ny anenjika n'ilay ny rano no tena fahavalon'ny lalana. Zay zany nahatonga anay eto amin'ny ministère hoe rehefa nanao an'le zany dia nijery an'le réseau enterré mihitsy satria efa elaela ihany ty lalana ity no efa vita na fitombo mponina na anisan'ny trano manodidina rehefa nenitombo dia izay no mahatonga ny foana hoe amboarina dia simba amboarina dia misy ouvrage zany eo tsy maintsy soloina tsy maintsy ampanarahana redimensionnena ho lehibe akan'le rano na rano usé io na ny eau de pluie satria raha sendra mandeha amin'ity ny olona tia manodidina ity mahita fa rehefa avy ny orana sarosarotra ihany ny voan'ny rano mandeha ity na ny amafin'ny rano midina amin'iny dia reny zany no gérentsika dia androany tonga teny amin'ny toerana nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fanatanterahana ny tetikasa rue de Tanany be ny tanàna Antananarivo tafiditra anatin'ny asa atao ny fanamboaran-dalana maro tahaka ny 67 hectara makany amin'ny Aremahitsy hatrany Vasakosy, chemin de fer à Peflo, Antanimora makany Mausolée, Akatsomiazy en Cité Rose sy ny maro hafa. Tonga tao fotoana dokavarotra isika aorianan'izay ataontsika mahakasiky ny toetry ny andro. Eo ihany koa fomba ny trangam-piarahamonina tany Antsirabe tany rehefa avy ary. Pour la Saint-Valentin, fais le plaisir avec Aime-vous l'avance. Aime-vous l'avance jusqu'à 500 000 arrières. Immédiatement, ouvert à tous et sans dossier. Tapez vite le dièse 111 étoile 1 dièse. Aime-vous, simple, immédiat, sécurisé. Moi, j'ai ma passion. En tant qu'étudiante, étudier à distance me permet aussi de réaliser d'autres activités. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Nos diplômes sont sanctionnés par un diplôme d'État français de renommée internationale et est reconnu par la fonction publique. Je confirme les propos de notre administrateur général. Nos diplômés, nos ingénieurs occupent des situations prestigieuses liées à leur formation d'excellence. Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM.
azafady kelange hoy isika aina ny rano nefa ireo olona manana fahasembanana kilemaina jamba malemy mareniny mona ary ny vehivavy indrindra ireo bevoka dia sahirana mafy vao mahazo rano noho ny toe-batana sy ny fanoliana ataon'ny fiarahamonina azy ireo na andreny vohatra io na an-tanàna la ny andro matsaka ka tsy afa-miasa akory ameloma tokantrano voailika sy akoraina izy ireny oka izay ny fanoliana azy ireny fa olombelona toa asy anao ihany izy mety trano tapany faharoan'ny vaovao isika hidina ny vidin'ireo entana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro araka ny tapaka nandritra ny fiaonana ministera tompona ndraikitra sy ireo mpisehatra tamin'ity androany ity isan'izany vidin'ireo vary farana izay ferina ho 500 ariary ny kapoaka Ivy-Richard. Manomboka ny alatsinainy ho avy izao no hiatra ny fambidinana ny vidin'ireo entana efatra goavana fampiasa malagasy amin'ny fiainany andavanandro. Isana nanomboana ny ady hevitra ny arahan'ny ministera ny varotra sy ny indostria ary mipandrara isan'ny tokony momba izany ny vidim-bary indrindra ny afaran'ny fitondram-panjakana. Ny tanjona izay napetrakintsika hatramin'ny voalohan'ilay fiafampidiniana izany hoe ahafahana mametraka vidiny manara-drariny amin'ny vokatra fanjifana isan'andro. Natombokintsika izany tamin'ny vary afarana avy any ivelany na ny riz import izany 25% de brisure tapaka tamin'ny miarahana tamin'ny mpanjifa sy ny mpandrara teto izany fa ho apetrakintsika 500 ariary ny kapoaka na 570 sy arivo ariary ny kilao eny amin'ny sehatra ny fanjifana. Iny izany tsy hoe mila carnet fa ohatra antsika hoe manjifa isan'andro mandalo any épicerie tsena kely na eny amin'ny toerana fanjifantsika dia mividy an'izay. Ankoatr'izay nitondrana fanitsiana ihany koa ny vidin'ny menaka afatra izay tapaka fa tsy tokony oatra ny 5,000 ariary ny litatra teo ihany koa ny siramamy sy ny lafariny. Raha hitantsika eny amin'ny tsena 5600, 5300, misy ary 5800 amin'izao fotoana izao zany mipetraka ho 5000 ariary ny vidy izay menaka afatra izay huile de palme andresantsika. Ny anankiroa moa ny siramamy hitantsika teo ny siramamy afarana avy any ivelany ny siramamy importé zany izay fantatsika ihany koa fa nahitana vidiny eny amin'ny tsena raisam-pirenena nefa ny vidiny eto amin'ny toerana apetrahantsika azy amin'izao zany dia 700 sy 2,000 ariary ary ny siramamy vokatra eto amin'ny tsena anatiny dia 900 sy 2,000 ariary. Vidiny lafarina dia tsy mihetsika 900 sy 2,000 ariary ary ny vidiny lafarina farana avy any ivelany 700 sy 2,000 ariary. Hojerena ihany koa ny mahakasika ny vary vokarina avy eto an-toerana araka ny nambara-ministra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona. Isan'ny nandray anjara tamin'ny fionana ny arahana tamin'ny mpandrara isan'ny tokony momba ny seha-piariana vary androany. Ny entaentan'ny mpanjifa teo dia ny hoe mba farafaratsiny any amin'ny 700 sy 2,000 any vidin'ny vary vao amin'izao fiakaran'ny vary aloha sy mandrapatonga ny fararano avy izao dia nametraka moa izay hojerevana akaiky izany eny anivon'ny faritra rehetra ny fivoaran'izay vidin'ny vary izay ary tsy maintsy ho araha maso zany mahakasika an'izy io satria hita fa efa miakatra tsikelikely zany zao ny vary aloha ary tokony isy fiantraikany amin'ny vidin'ny vary zay ary tsy maintsy ho arahantsika maso akaiky izay. Hitohatra ny ankilan'ny famarotan'ireo entana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro amin'ny vidiny mirary eny anivon'ireo tsena mora manerana ny fokony tany. Isan'ny notazana eny an-toerana ny varitsinjo izay noferana 400 ariary ny kilao taorian'ny fandraisana andraikitra ny fanjakana nandritra ny filan-kevitry minisitra farany teo. Mbola isin'ny fionan'ny faditseranana sy ny mpandrara samihafa raha toka isin'ny fanitsiana lalàna momba ny etitra ao anatin'ny tedi-bola mpanjakana 124 izay ny manome vahana ny famokarana avokatra eto amin'ny toerana miantarandriana. Manome vahana ny famokarana ny vokatra ilaina amin'ny andavanandro eto Madagasikara ny tedi-bola mpanjakana 124 fiovana maro no anatin'io. Sac en plastique izay rehefa importé le izy dia 10% ny abatseranana dia nangataka zany ny groupement izay misy moa ny orinasa mamokatra an'ireny sac en plastique ireny dia misy nangataka hoe mba atao 20% satria lasa resy ny fanafarana indray ny
entina vokarina eto zay nefa manao création d'emploi, mamokatra manao création de valeur eto amin'ny firenena, dia lasa ny importation reny lasa mora, dia reny zao dia nampiakarina 20% zany miaba amin'ny sac en plastique satria mba afahana miaro ny mpandraraha eto amintsika zany. Dia anatin'izay zany mijerena zany reny orinasa zay mamokatra ny filana andavanandro na ny PPN zay nanao investissement, nanao usine, nanao création d'emploi amokatra eto satria tokony moramora ny entana vokarina eto mihoatra ny afarana zay ahafahantsika manao création d'emploi zay fa ahafahantsika koa manatsara ny sandam-bola satria rehefa miena ny famahambola afahana mividy entana afarana dia mba mihatsara zany sandam-bola satria nisy ny exportation ataontsika zay mampito devise micompenser an'izay. Mety mbola isy ankila ny fanovana izany anatin'ny LFR na ny loi de finances rectificative. Ny LFI de 2020-21 mbola tany amin'ny volana août tany dia efa miasa tamin'io dia efa mifampivoa miaraka tamin'ny mpandraraha, dia ohatran'izay koa zany raha ohatra ka ho isy ny LFR dia tsy maintsy ho isy koa ny zay démarche atao zay miaraka amin'ny mpandraraha hoe inona indray ny eritreretina ovana ankoatra ny hitany avy ety amin'ny fahatsiranana fa le fanovana hitany avy ety dia ampahafantarina koa amin'ny mpandraraha amin'izay hoe reto ny avy ety aminay ohatran'izay moa zany rehefa manao dialogue public privé hoe reto ny fanatsarana sy ny fanovana ny eritreretinay ho atao dia manome koa zareo hoe reto ny anay dia mifanakalo hevitra zany anatin'ilay izy. Nisy ankila ny fampafantarana ireo fanovana samihafa amin'ny kasika ny fandoava-ketra ireo izay anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024 izay. Amitaky ny ampiarana ny demokrasia sy ny fahalalana maneho hevitra ireo fiarahamonim-pirenena izay nanao fanambarany raisana tamin'ity androany ity. Ankoatra izay tokony hanaja ny lalana avelona ny mpanohitra hoy izy ireo hiona saina. Nanao fanambarana iombonana androany ny firaisamonim-pirenena momba ny toe-draharaha misy ankehitriny. Mahakasika ny hetsiky ny mpanohitra tokony hanaraka ny lalàna izy ireo ary tokony hampiatra ny demokrasia ny mpitondra hoy ny fiarahamonim-pirenena. Tokony hanao hetsika matetika ny mpanohitra. Fa ny fitondrana koa tokony hanao hetsika matetika amin'ny alalan'ny fampisehoana amin'ny alalan'ny asa ny fahadisoan'ny zavatra lazain'ny mpanohitra. Zany hoe raha samy manao ny andraikiny zany ny mpitondra mitondra ny firenena ary tsy tokony hoahongan'ny mpanohitra mielohan'ny fehim-pitom-piasana. Ny mpanohitra tokony manohitra ny mpitondra ao anatin'ny fanajana ny lalàna. Rehefa voapetraka foana izay fifanajana izay dia veritsika fa milamina ny firenena ary mandeha any amin'ny tokony ho izy. Misy manararaom-pahefana ihany koa ny tompon'andraiki-panjakana sasany hoy ny fanambarany ireto fiarahamonim-pirenena ireto. Dia mitaky izahay fiarahamonim-pirenena voalohany ny ampiatona ny fanararotana sy ny fanapara-pahefana isan'ambaratongany indrindra eo amin'ny sehitry ny fampiarana ny lalàna. Faharoa, ny hanajanonana ny antso-jay atao amin'ny olom-pirenena izay maneho ny heviny ao anatin'ny fanajana ny lalàna misy. Maro ny raharaha tokony ampahafantarana ny vahoaka malagasy ny tohiny sy ny tompon'androka tamin'izany, indrindra ny fanodikotirana mbola mpanjakana sy ny tany-tandalàna eto amin'ny firenena. Tsy misy ny olona iteniteny foana na extrapolation na mitondra aiay sy ny karazana raha ohatra ka mazava ny zavatra rehetra. Betaka ny information tsy tonga amin'ny vahoaka sy kandany mikasika ny volamena ohatra. Io zany mahafantatra ny tena marina amin'io. Be dehibe ny olana mitranga tsy fantatry ny vahoaka. Ohatra zao maka ohatra koa tsika reny écran plat reny, reny bonbon sucette reny, be dehibe ny skandale mitrangy fa vahoaka ny move vahoaka malala tena vaovao misy ary move mandeha ara-dalàna ny fitsarana an'ireny raharaha reny. Fampiarana ny lalàna dia tsy maintsy miainga amin'ny fanajana fanjakana ny lalàna ihany koa. Zay zany fototra voalohany indrindra zany. Misy ve ny état de droit eto, voaja ve ny démocratie eto, voatsindry ve tombotsoa iombonan'ny firenena eto. Nanao valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety androany ireo fiarahamonim-pirenena izay nahitana ny KMF Knoé, ny Hetsika Roy, ny Liberty 32, ny M6 Tatao, ny Observatoire de la Jeunesse, ny ONG ITS ary ny Transparency International teny Antanimena. Nitondra soram-bavety teny amin'ny fiadidiana primature Mazarivo androany ireo orinasa misehatra eo amin'ny afanaovana lalana.
efa vita ny taona 2024 ny lalana namboarina ary efa natao ny réception nefa tsy mbola nandray ny tambiny asa vita ireo orinasa fanampanazavana. Fa ireto entreprise reto efa mambolana maro ny asa ny vita, efa vita réception nefa hatramin'izao dia mbola tsy peheny volanay. Nefa raha malala fa ny entreprise nanamita ny asa io ny akabetsahanay dia nindra mbola tamin'ny banky ary ny banky dia tsy manaika fa mitombo isanandro ny zana-bolany. Akoa ny akamaroanay izay naka fitaovana tamin'ny fournisseur ary amin'izao ny fournisseur dia tonga mihitsy amin'ny fitorinanay. Hatreto zany dia tsy mahita valo mahafa-po mihitsy zahay. Hatramin'izao dia mbola tsy peheny volanay ao amin'ny fer. Ka dia aleonay mihitsy manatony ety satria raha ny fanadiadiana izay nataonay dia ato amin'ny primature mihitsy ny sakana tsy fandoavana ny volanay. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia niena ny faripahaizan'ny mpianatra malagasy raha nambara ministry ny fanabeazam-pirenena. Manoloana izany ho amafisina ny fanofanana ireo mpampianatra fa eo ihany koa ny fampitaovana ireo sekoly Abrahamarandriamana. Taranja samihafa anatin'ny programma mpampianarana ankehitriny no nahitana fiainany ny mari-pahaizan'ny mpianatra malagasy raha nambarany ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Araka izany, isy ny fanofanana ireo mpampianatra, eo ihany koa ny fampitaovana ireo sekoly manerana ny nosy, hanatsarana izany raha ny fanazavana. Resaka faripahaizana amin'ny teny frantsay na amin'ireo taranja siantifika dia tena latsaka ambany ambany eto Madagasikara ka ao anatin'ny fanarenana tanteraka an'izay zany ny ministera ao anatin'ny fametrahana mpampianatra matianina, fampiofanana mpampianatra sy fanomezana zany fampitaovana manerana ny Madagasikara ny sekoly na ny manara-penitra na ireo sekoly efa misy hatr'izay. Eo akotoana mpampianatra moa zany fandraisana mpampianatra eo anivon'ny fanjakana izay efa napetraka hoe mila mpampianatra matianina nanaraka fampiofanana ary manana etika pedagogika izany dia tsy hanavahana fa rehefa mifanaraka ary mifanojo amin'ny ilain'ny ministera fanabeazam-pirenena dia raisina soamatsazy. Totosandroany ny fifanaovan'ny sy ny mpiara-miasa teo amin'ny ministera tompon'andraikitra, ny komina Antananarivo ary ny mpiara-miombonantoka ho fananganana sy fanatsarana ireo toeram-pianarana samihafa eto an-drenivohitra. Isan'ny nahazo foto-drafitr'asa manara-penitra avy amin'ny fitondram-panjakana ny komuna Afokapa distrika Tsiombe. Miahiahy ny ben'ny tanàna amin'ny azao fotoana izao manoloana ny fananganana foto-drafitr'asa fanampanazavana. Afaiziko eto moa amin'ny lafiny teknika fa amoron-dranomasina moa ity toerana Betante Fokapa ity. Zany hoe torapasika ny eto. Ka raha jerena zany mortier 10 sy iray zany sy parapet 10 sy iray zany dia tsy fanjariana ty trano izay mafonja hatao eto ty. Ka izany mahatonga anay miteny fa hoe tsy mahafeno fepetra na io fondation izay atao eto ty dia tsy mahafeno fepetra satria tsy lalina. En plus izay tokony hisy béton any ambany any vo izay niorina ty rafitra izay 1 mètre angamba ty raha tsy diso aho ny en plus izay 10 sy iray no mortier andrafitana ty rafibato ty. Midika zany fa tsy fagnasiany hasiny ity trampanjakana zay ajoro eto ty. Ary zahay dia efa nanao antoavo amin'ny fitondrana ty fotony aty amin'ny faritra Androy fa tsy manjary ary tokony ho jerevina ankaiky izao fanamboarana izao foto-drafitr'asa mafonja fitiavan'ny président Tandrazana zao. Lafy mavao hafa kosa indray dia hitohy atao anatin'ny 3 andro ny rotsakorana amin'ireo faritra maro eto Madagasikara raha nambara ny mpamantatry ny toetry ny andro. Anton'izany fisian'ny fikorotanana ao amin'ny ranomasina Mozambika. Abrahamarandriamana. Azo vahana mandritra ny farany ity herinandro ity ny rotsakorana amin'ireo faritra eto Madagasikara raha nambarany teo anivon'ny meteo. Mitoetra hatrany ao amin'ny ranomasin'ny Mozambika ankehitriny ny fikorotanana ka miteraka ny hamafin'ny fitsokon'ny talio izay mahatonga ny fisian'ny tangoron-drahona. Manoloan'izany, maro ireo faritra nahazo ny fampitandremana mikasika ny fisiana rotsakorana mafy, isan'izany ny ao amin'ny faritry Melaky, ny distrikan'ny Belotsirbina, Morondava, Manja, Soalala, Mitsinjo, Morombe ary Toliara voalohany sy faharoa. Ny
vantikana fahavaratra no mitrangana io zavatra io fa ny tena mitondra azy aloha zany amin'izao fotoana izao dia mifisile hyperturbation amin'ny canal de Mozambique. Ny foiben'io io zavatra io efa anaty tanin'ny Mozambique fa ny rahona miaraka aminy zany mijanona aty amin'ny ilany Atsinanana miankina aty amin'ny morontsiraka atsika dia izay mahatonga ilay rotsakorana fa ny fivadian'ny rivo-doza aloha raha ny anatin'ny 3 andro 4 andro tsisy atahorana. Ankoatra izay mahatratra 20 hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora ankehitriny ny fitsokon'ny-rivotra amin'ireo morontsiraka ny andrefana sy atsimon'ny Madagasikara, manentana ireo mpampiasan'ny ranomasina hitandrina manoloan'izany ny tompon'andraikitra. Trangam-piarahamonina kosa indray dia mpivarokena iray atao Antsirabe no nahatratrarana omby halatra atao amin'ny toeram-pivarotana. Tratra tao an-trano ilay mpivarokena koa ny lohany sy ny tongotry ny omby rehefa nataony fanarahan-dia niaraka tamin'ny fitomboka se Osika Kolo TV Antsirabe. Fa 7 volana febroary 2024 lasa teo dia nisy olona veromby tao amin'ny fokotany Ampihavona, kominina Ambano, distrikana Antsirabe faharoa. Nanara-dia avy hatrany ireo tomponomboka vao tsikaritra ireto farany fa veridio ambavahadina mpivarokena iray teo amin'ny fokotany Vadifotsy ny ombin'izy ireo. Tonga tena toerana avy hatrany ny pôlisy pirenena avy eto Antsirabe nanao ny fisavana ka tratra teo amin'ilay toeram-pivarotan-kena ny lohan'ilay omby avy nangalarina. Zany hoe nisy omby very zany narahan'ny zareo dia ary nanambara izy ireo tamin'izay zany fa veridio mivavahadin'ny bosy anankiray eny Vadifotsy le dia. Nandraidraikitra avy hatrany moa zany ny zareo avy amin'ny komisara central ka nanao fikarohana dia tratra tao an-tranon'le bosy zany ny omby halatra io, omby vavy izay ny lohany sy ny tongony raha tsy diso ny lohany sy ny tongony sy ny rambony tarehino efatra izany hoe fa maty le omby. Nitovy fisavana nataon'ireo mpitandro filaminana ka tratra tao ihany koa ny tomboka sehampanjakana Osika, izany hoe nisy famonoana omby tsy ara-dalàna. Dia hita tao ihany koa zany misy cachet le atao amin'ny hena reny rehefa le avy any amin'ny abattoir moa zany normalement zany ny omby rehetra raha ohatra ka misy famonoana omby dia tokony any amin'ny abattoir. Fa io zany abattoir clandestin zany filazana azy zany hoe mamono omby tsy ara-dalàna. Dia efa manana cachet koa zany zareo. Dia olona efatra zany voasambotra ka vehivavy ny iray lehilahy ny 3 izay efa marena fa efa tena mpanao an'io asa io efa ela fa izay zany vao tena tratra. Araka izany dia natolotra ny fitsarana avy hatrany izy efatra mianadahy ireto ny fa 12 volana febroary 2024 lasa teo. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia miverina mirongatra ny valinaretina Covid-19 any Frantsa. Isan'ny voakasika betsaka amin'izany any Moselle izay nahitana tranga variant brésilienne sy sud-africaine Covid-19 miisa 300 fanadiny. Mangina ny lalana mikatona ny sekoly manomboka miditra amin'ny fihiboana amin'ny ampahantsy kelikely indray ny any Moselle. Na efa miparitaka aza ny resaka momba izay fidirana amin'ny fihiboan'izay ao Metz, tsy mahataitra ny mponina ny mety ho fanapahan-kevitra raisina momba izay. Taoreo ny laza fa tsy maintsy arahana ny fepetra raha izay no ahafahana misoroka ny fianaka mivalana aretina. Maro ihany koa ny laza fa tsy tokony ho niandrasany ela aza ny fidirana amin'ny fihiboany, tsy ahatongavana mifirongatry ny valana aretina. Isan'ny mampatahotra ny olom-panjakana any an-toerana ny mahakasika ireo variant brésilien sy sud-africain. Mandidina ny 300 ny tranga tany an-toerana andro vitsy zay. Tsy maintsy raisana ny fanapahan-kevitra aingana hoinimbe ny tanàna ao Metz. Fihiboana entitra aingana ary mirindra no ilaina ifehezana aingana ny valana aretina. Fa tsy toy ny natao hatr'izay nanaovana ny couvre-feu amin'ny norarivo saingy tsy ahitam-bokany akory. Isan'ny voakasika ity variant vaovao ity ny tanora manodidina ny 7 taona sy ireo efa zoky olona. Isan'ny efa mampatahotra ihany koa ny toerana andraisana ny marary vaovao izay efa saika tsy misy intsony eo anivon'ireo hopitaly. Andrasana araka izany fipitra vaovao ho raisin'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka frantsay momba izay. Des mesures devraient être annoncées rapidement. Dia izay mamana vaovao tamin'ity androany ity ankasitrany nanaraka izany soava tsara ato altovoko.
Les inscriptions pour la rentrée du second semestre sont ouvertes. Rapprochez-vous du CNAM Madagascar. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Vous a présenté Ni Vavo. Nanulcha Noto ni Fampalalambaovo. La 4G Baitelma vous a présenté Ni Vavo.